mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Fifaliana hatrany ry havana no eonantsika eto am-pandinina ny tenin'Andriamanitra, indrindra moa tsy feniko aminareo fa raha misy ato amin'ny soratra masina zay fampianarana lalina nefa tena mitondra fifaliana dia ny fandiniana ny bokin'ny Romanina. Angamba nahatsikaritra izany ianao, raha nanaraka hatrany am-pendohany ianao dia ho mahatsikaritra izany. Misy zavatra fahamarinana marina tena fototra mihitsy ato amin'ny soratra masina mikasika ny amin'ny fiainantsika sy ny fiainam-pamonjena. Ary ny epistily hoan'ny Romanina indrindra dia tena nentin'ny Paoly nanazavana ny fototry ny finoana kristianina. Ka dia mampirisika anao mba hiaraka mandinika izany hatrany sika, satria mino marina mihitsy aho fa tsy ho latsa-danja amin'izay herim-panahy sy fahalalana atolotry ny tompo ahy eo am-panomanana izao sakafom-panahy izao no homen'Andriamanitra anao koa, satria mazava loatra fa ny tenin'Andriamanitra dia fanahy sy fiainana ao antsika. Romanina 9:1-10 no anjara sakafontsika anio. Ary alohan'ny andiniantsika izany dia mbola hiara-mivavaka indray aloha sika. Andriamanitra, manoloana ny latabatra ao indray izahay. Ahatsiarovana mandrakariva ilay teny hoe mamelatra latabatra io masoko ny lohan'ny fahavaloko ianao. Fantatray fa ny devoly fahavalonay dia mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady izay arapany, ary miezaka mandrakariva izy hanadinoana ianao. Efa misaotra anao zahay fa tsy mahasakana anao tsy hamelatra ny latabatra eo anatrehanay izany, azahoanay misakafo ara-panahaka dia misaotra Tompo. Ankehitriny ary hamaky ny teninao zahay, ery sy aina ho an'ny fanahinay izany, mitenena Tompo ao fa miaino ny mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Romanina 9:1-2:1-10. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Inona ary no lazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota ihany va isika eto ambonin'ny fahasoavana? Sanatria izany. Ataontsika izay efa matiny amin'ny ota ahoana no velona aminy ihany? Tsy fantatrareo va? Fa na iza isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy, dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Koa, niarana levona tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty, tamin'ny voninahitry ny ray, no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Fa raha nampiraisina tamin'ny endriky ny fahafatesana isika, dia ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganany. Fa fantatsika fa ny toetsika taloha dia niaraka nomboana taminy hanimbana ny tenan'ny ota, mba tsy hanompoatsika ny ota intsony, fa izay efa maty dia afaka amin'ny ota. Ary raha niara-maty tamin'i Kristy isika, dia mino fa hiara-belona aminy koa isika. Ary fantatsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy, dia tsy maty intsony izy, tsy manan-kery amin'ny intsony ny fahafatesana, fa ny amin'ny hahafatesany dia maty ny amin'ny ota indray mandeha izy, fa amin'ny hahavelomany kosa dia velona ho an'Andriamanitra izy. Ary aoka ho tahaka izany koa ianareo, ka ny tenanareo dia ataovy ho efa maty ny amin'ny ota, fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Rifanay mpanazava miandrandrana zahay, aza ela fatongava tao miny fanahina, mba ho fantatray mazava zay lazay ny teninao, areheto lalandava ao ambony afona. Inona ny fahamarinana hitantsika eto indray anio momba izay nivakitsika teo? Ny voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra dia izao:
tokony iaina amin'ny fiainam-baovao ny olona vita batisa ho an'i Kristy Jesosy. Tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao ny olona vita batisa ho an'i Kristy Jesosy. Voalaza hoe efa matiny amin'ny ota ianareo. Ny mpino zany. Ahoana moa zany hoe efa matiny amin'ny ota zany? Raha misy moa olona teo aloha izy ny zavatra tena tiany bonbon, merimina bonbon mihitsy izy, maty anefa le olona, apetao am-bavany angeny bonbon tsy mandray ninninina izy, tsy mihetsika, tsy taitrany am'izany tsony izy, efa matiny amin'ny bonbon izy. Ny olona ry havana zay lazainy eto hoe efa matiny amin'ny ota ianareo rehefa ao amin'i Kristy, olona efa niara-nalevina tamin'ny tompo, tamin'ny batisa ianareo, mba ho tahaky ny nananganan'i Kristy tamin'ny maty io no andehananareo amin'ny fiainam-baovao. Ny dikan'izany de zao, aoka mihitsy tsy hisy tsirony aminao intsony, tsy horenao intsony ny tsiron'ny ota. Zany ny tena dikany. Tsy misy dikany amin'ny maty, efa matiny amin'ny ota ianao. Sanatria zany ho Paoly, ataotsika zay efa matiny amin'ny ota ahoana no velona amin'ny indray. Raha marina fa tena matiny amin'ny ota ianao. Ny olona ane rehefa maty de manjary tsy mandray ninninina tsony. Ka raha tonga eo aminao ny ota, raha tonga eo aminao ny Satana mitady akafanahy hampanota anao, de tsotra ihany, efa matiny am'izany aho. Efa matiny am'izany aho. Tsy mandreny am'izany tsony ary Satana fa mandany anao fa tsy ilaiko tsony zany, tsy raharahako tsony zany. Ny anankiray zay nilazana hoe niara-ny levina tamin'ny tompo. Mba fantatsika moa lay nofon'ny tompo nalevina. Niara-nalevina tamin'ny batisa isika hoy izy. Mba tiako kely nitarika ansainao hijery ny nofon'ny tompo nalevina tao am-pasana. Nofo rotodrotika, nofo efa potika sy mangamanga ny kapoka, ny satrotsilo, ny karavasy, etsetera. Isika koa ny efa rotodrotika no ny otany isika. Maloto potika ny fanahintsika. Zao anefa, rehefa ianao no nanaiky an'i Kristy, de niara-natsangana tamin'i Kristy. Zany hoe, rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy, nanao ahoana kay le nofony? Ny zavatra hany hita teny aminy de ny olatry ny fantsika. Ho famantarana io. Nasehony tamin'ny Tomasy jereo. Fa miteny misatro tsilo hoe ny lany vosiny karazany, tsy teny tsony zany. Nahoana tonga nofo vaovao. Ary iny nofo vaovao iny de tandindo ny fiainam-baovao iainan'ny olona zay niara-natsangana tamin'i Kristy. Ary noho izany hoy izy, noho izany tokony iaina amin'ny fiainam-baovao ianao. Ny batisa, zany moa lazaina eto hoe niara-nalevina tamin'ny batisa ianareo, de tandindona ny amin'ny hoe efa matiny amin'ny ota fa olom-baovao aho. Mampalahelo de ty. Io moa ny amin'ny batisa io tsy ampy ny fotoana iarahantsika mandinika azy, fa de io moa de manjary de hevitra be amin'ny olona, tsy maintsy asitrika anaty rano be ozy ny sasany, tsy maintsy atao tahaka an'izao ozy ny sasany. Ary ny hita amin'ny soratra masina ny hoe batisa asitrika amin'ny rano be de manao zany fiangonana sasany. Batisan-jaza moa efa nazavaina ihany amin'ny hoe nahatonga ny olona anao batisan-jaza de tandindony fanekena ny fanaovany Abrahama tamin'Andriamanitra, ny amin'ny olony tonga olon'Andriamanitra, ny zaza voafora tonga olon'Andriamanitra ihany koa ny taranako ny olombavonjy ataony batisa ho an'i Kristy. Fa ny zavatra lehibe de zao hoe le batisa vita venao sa tsy vita. Ary raha ohatra ka vita ianao, de zao ny tsarovy, tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao ianao. Na batisan-jaza ny natao taminao, na batisan'olon-dehibe ny natao taminao, tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao ianao. Ianao zay mandre, zany teny soratra masina zany hoe tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao. Anjarantsika ny miaina amin'ny fiainam-baovao. Fa natao batisa zaza ianao, na najoba tamin'ny rano be ianao, na natao batisa mekoky ianao, na natao batisa am'tsilany ianao, fomba ivelany ihany zany. Fa ny zava-dehibe de zao hoe tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao. Efa hitatsika ny hoe tsy mahasoana ny famorana na ny tsy famorana. Ny batisan-jaza tandindony ny famorana araka ny fampianaran'ny soratra masina ihany koa. Ny zavatra tokony fantatsika ary de zao, tokony ho vokatra zany de fiainam-baovao. Fiainam-baovao. Ahoana ary ny fiainanao? Navita batisa lehibe ianao iaho, navita batisa fony fahazaza ianao, manao ahoana ny fiainanao? Am'izao tsika miteny zao. Moa miaina amin'ny fiainam-baovao ve ianao?
fa izany nolazai ny soratra masina hoe tokony iaina amin'ny fiainam-baovao ny olona vita batisa rehetra ho an'i Kristy Jesosy. Ny fahamarinana faharoa de izao: tsy mpanompo ny ota intsony ny olona ao amin'ny Kristy. Tsy mpanompo ny ota intsony ny olona ao amin'ny Kristy. Ny andininy fahenina, fa fantatsika fa ny toetritsika taloha de niaraka nomboana taminy hanimbana ny tena ny ota mba tsy hanompoantsika ny ota intsony. Tsy mpanompo ny ota intsony ny olona ao amin'ny Kristy. Teo aloha ve nofo namidy ho andevon'ny ota izy, ary noho izany dia zay sitraky ny fon'ilay tompony no ataony. Zao izy ny nofo de mandeha, zao izy ny nofo de mandeha. Ary zany zavatra zany no tena mahatsiravina amin'ity nofo ity. Zany mahatsiravina amin'ity nofo ity. Mampanompo mahatsiravina izy, ary ny manjary manandevo. Zaho i Paoly dia nofo namidy ho andevon'ny ota. Hanitra tsy zay sitrako no ataoko fa ny tsy sitrako no ataoko, tena andevon'ny ota isika. Saingy zao ny olona ao amin'ny Kristy, ny tafin'ny toetra vaovao dia tsy andevon'ny ota intsony. Efa voaomby tamin'ny hazo fijaliana lay nofony, voaomby tamin'ny hazo fijaliana miaraka amin'ny Kristy aho i Paoly, ka tsy zaho intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Tsy maintsy mievo tena hoe non, tsia lavitra ny ota fa tsy andevona ho tsony ary fahotana. Mpijangajanga ianao taloha, tsy andevona ho tsony ary fijangajangana. Mpangalatra ianao taloha, tsy andevona ho tsony ary ry halatra. Tia teny ianao taloha ka nanjary nanao zay sitraky ny fonao na dia nanimba ny hafa azy zany, tsy andevon'ny fitiavatena intsony aho. Voaombo miaraka amin'ny Kristy tamin'ny hazo fijaliana aho. Tsy zaho intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Fony aho araky ny nofo. Inona kay no zavatra misy ho Paoly? Rehefa andevon'ny nofo ny olona, andevon'ny ota, de zao avy ny zavatra mitranga: miariary ny asan'ny nofo. Zany hoe miariary ny ota entin'ny nofo hampanompoana ny olona. Reto avy no tompoin'ny olona ao amin'ny nofony: jangajangana, fahaltona, fijejojejoana, fanompoatsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafina, fifandirana, ady lahy, fiafinafonana, fifampiandanina, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamoana, filalaovan-dratsy. Ary ny toy izany zay lazaiko aminareo io Paoly, fa izay rehetra manao zany de tsy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra. Ireo rehetr'ireo tsy hitatsika eo amin'ny fiainana andavanandro ve reo? Fijangajangana zany moa de tsy lazaina intsony, tsy lazaina intsony fa de efa fiainany zany efa fiainany zany. Ary indrisy raha zazavavy na zazalahy hoe 19 taona ianao, 20 taona ka hoe tsy mbola nanana firaisan'ny lahy sy ny vavy zany, de veriny olona fa adala. Ny fahaltona, fijejojejoana, fanompoatsampy, ody ratsy, fandrafiny, korontany eran-tany, vokatry ninona andevon'ny ota ny olona. Saingy zao rehefa tonga olona ao amin'ny Kristy kosa izy, tonga olom-baovao izy, manjary tarihiny fanahin'Andriamanitra, de manao ahoana ny fiainany? Vokatry ny fanahy ao anatiny: fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharim-po, fahamoram-panahy, fanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna nanohitry zany, fa izay an'i Kristy Jesosy marina de fa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Efa voaomby tamin'ny hazo fijaliana niaraka tamin'i Kristy reo fandrafina, fialonana, ody ratsy, fiafinafonana, fisarahana reo, tsy atao-poko tsony reo, tsy iainako itsony reo, fa na iza mamafy ady amiko. Rehefa Kristy no miaina aminao, de hoy ny tompo hoe mivavaha an'izay manenjika anareo. Hafa ne zany, satria ny vokatry ny fanahy ao aminy fitiavana. Zany vokatry ny fanahy ao aminy fitiavana, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Zany vokatry ny fanahy ao anatiny. Ry havana, eto ary de mametraka fanontaniana hoe marina ve ary? Marina amiko ve ny hoe efa voaomby niaraka tamin'ny Kristy tamin'ny hazo fijaliana? Moa marina amiko ve zany? Fa tsy mpanompo ny ota intsony ny olona efa ao amin'ny Kristy, fa velona manana toe-panahy araka an'Andriamanitra izy.
ary indrindraindrindra hitatsika manomboka eo amin'ny andiny faraiky ambiny folo zay entina mamarana ny vaky tenitsika androany de ny hoe velona ho an'Andriamanitra ao am' Kristy izy. Hoy izy hoe ny tenanareo de ataovy efa maty ny amin'ny ota fa velona ho an'Andriamanitra ao am' Kristy Jesosy. Velona ho an'Andriamanitra ahoana moa zany? Tahaky ny nanim-pona ny ota teo aloha no anim-pona kosa an'Andriamanitra amin'ny ho avy. Maty ny amin'ny ota, tsy ananany ny ota fahefana intsony, tsy andevoziny ny ota intsony, ary na tonga aza ny ota dia tahaky ny efa maty ny am'izany ny tenako ka tsy ekeko intsony ny hoe iny ny ota ka de ndeha hetsika indray, araky ny efa nolazaiko teo aloha hoe na de ty bonbon aza le maty na ataonao eo amin'ny molony azy iny bonbon iny tsy hohaniny intsony iny e, tsy mihinana n'intsony izy. Ary zany ny olona atao hoe maty ny amin'ny ota, ataovy efa maty ny amin'ny ota ny tenanareo. Tsy mahataitra intsony ny antsonao ry fahotana, tsy mahataitra intsony ny antsonao Satana o. Tambola velona tamin'ny ota no miaino ny feon'ny Satana, fa rehefa maty ny amin'ny ota aho manampitsofina tsy ekeko intsony ny tenin'ny Satana. Ary anjarany tsirairay avy ny hoe ataovy ho efa maty ny amin'ny ota, zany hoe misy sitraponao zany, misy safidinao zany, misy ezaka ataonao zany, fa tsy hoe de tahaky ny maty io aka de tsy mandre tsony. Marina fa le maty de tsy mandre tsony, tsy mana-tsafidy tsony, fa isika de hozy izy hoe ataovy ho efa maty ny amin'ny ota, evero tahaky ny maty ianao. Raha ny fahotana tsy mikasika an'io tsony aho. Moa ve tsy fitenin'ny razantsika aza ny hoe sokendahy mitsako, afy nandoro ny lambako io, tsy azonao am'izany tsony aho, tsy azonao am'izany intsony aho, tsy antsony ny lalako, lalakafany misy azy ao. Raha tany ny bistrony na azahatra hafa izay any amin'ny tempolin'Andriamanitra ny toerana mamitra ankehitriny, efa maty ny amin'ny ota. Fa inona kosa ozy? Velona ho an'Andriamanitra, velona ho an'Andriamanitra. Na inona ataonareo izy de atao ho voninahitr'Andriamanitra zany rehetra zany. Ny olona velona ry havana de miaina, miasa, mieritreritra, manana tarigetra, manana tanjona, manana zavatra kendrena, manana zavatra atao. Zany no atao olona velona. Ary ny olona eto am'izao tontolo zao mandany vola be mianatra management, zany hoe mianatra fitantanan raharaha. Nahoana? Satria manana tanjona kendrena, manana zavatra tiana ho tratra. Ianao izy rehefa maty ny amin'ny ota ianao de ao ka nana zavatra ho tratrariny eo amin'ny fiainanao, iaina am'izany ianao. Inona zany? Ho voninahitr'Andriamanitra, ho an'Andriamanitra. Zao anefa ambaran'ny Paoly apôstôly, fa raha te iaina ho an'Andriamanitra ianao, tsy ahavita zany ianao raha tsy ao amin'ny Kristy. Tsy afaka ho velona ho an'Andriamanitra ianao raha tsy olona ao amin'ny Kristy. Ary eto ry havana de zao tsara ihany no milaza amintsika rehetra fa misy fivavahana telongeza be miresaka an'Andriamanitra tokana, dia ny fivavahana silamo, ny fivavahana jiosy ary ny fivavahana kristianina. Fa na ny fivavahana jiosy fotsiny am'izao, na ny fivavahana silamo de zao: miezaka ianao amin'ny herin'ny tenanao mba hanompo lay Andriamanitra iverinao hoe Andriamanitra, dia tsy manana hetehirana fa tsy ny herin'ny tenanao. Ianao ny miezaka, tsy maintsy manao an'izao, tsy maintsy manao an'izao, de manao an'izao, de manao an'izao. Izany de fantatr'Andriamanitra fa tsy ho vitanao zany. Ary zany nanyrany an'i Kristy teto tany hiara-miaina aminao. Nahatonga Jesosy ilaza hoe zaho ny voaloboka ianareo ny sampany. Sampana fotsiny ihany ianareo. Raha tsy miray amiko ianareo izy, ao amin'ny Jana 10:15 de tsy mahay manao na inona izay everinareo fa ho ankasitrahan'Andriamanitra. Raha tsy miray amiko ianareo. Hoe angambo ianao hoe mahay aho, sampana ve, sampam-boaloboka ve de amora tsy miray amin'ny fotom-boaloboka izy. Ary zany mampiavaka ny fivavahana kristianina, izany tsy fanarahan'ny fivavahana jiosy ny testamenta taloha sy ny fivavahana kristianina, satria manda ny tsy maintsy ilana ny Jesosy eo amin'ny fiainana ny mpivavaka jiosy. Manda izy
tsy ekeny zany hoe tsy maintsy miray am' Jesosy aho, tsy maintsy sampany eo am' Jesosy aho, tsy maintsy tsy afaka misaraka am' Jesosy aho, tsy maintsy mandray ny fanahany Kristy aho, zay ihany aho vo afaka hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Mandà zany ny jiosy mandrak'androany, betsaka ny mandà zany. Ny fivavahana silamo rahateo moa de tsy mihevitra mihitsy an' Jesosy ho mpamonjy, ary tsy mihevitra mihitsy hoe maty teo amin'ny hazo fijaliana akory zany Kristy zany, tsy ekeny zany. Ary nefa raha tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy de tsisy mihitsy famonjena ho antsika, hoy ny soratra masina ny tazonitsika fa Kristy voaomby tamin'ny hazo fijaliana, izy no nisolovoina ahy mba ho tonga zanak'Andriamanitra aho, izy no nampihavana ahy indray tamin'Andriamanitra. Ary io Jesosy io no milaza hoe raha tsy ao amiko ianareo, raha tsy miray amiko ianareo, ka mitoetra ao anatinareo ny tegniko de tsy mahay manao na inona ianareo. Ry havana, fahamarinana sarobidy loatra zany, ary tena aina ho an'ny kristianina, fa fahaverezana an'izay mandà zany kosa. Noho izany, aoka ianao tsy hiezaka amin'ny alalan'ny herin'ny tenanao fotsiny, fa aoka ianao hanana firaisana am' Kristy. De ho isika hoe ahoana ary zany firaisana am' Jesosy zany, ahoana ary zany? Ny firaisan'ny mpianatra am' Jesosy de hoariny am' voaloboka sy ny sampany. Firaisan'i Jesosy amin'ny fiangonana de tahaky ny firaisam-po mampanahy ny mpivady, ka am' zavatra rehetra de mifampiera, am' zavatra rehetra de midinidinika am' resaka miray fo sy fanahy, ho nofo ray ihany rehefa avy eo zany lazay ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesianina, de ambarany Paoly apôstôly fa tahaky ny itiavan'i Kristy ny fiangonana, ny itiavan'ny lahy ny vadiny, zany hoe raha fantatsika fa na de olona roa aza ny mpivady, iray ihany reo izy ny tompo, ary efa ny fanaiky izy iray fo sy saina mampanahy, zany n'olona miray am' Kristy, ao am' Kristy, ilaozany zavatra rehetra rehefa ho Kristy hoe andao ianao iaraka amiko, de mandeha izy, manaiky izy. Andeha anaraka aho i Jesosy tompo tamy Levy, izany no asa fivelomany, nilaozany io fa nanaraka an' Jesosy izy. Avy anaraka aho i Paoly, Jesosy tamy Petera sy Jona, nilaozany ny aratony navelany teo ny ray aman-dreniny. Ry havana, ilaozany taninao sy ny havanao io Andriamanitra tamin'ny Abrahama fa andeha anaraka ahy, de nandeha izy. Ny olona zay miray am' Kristy de olona manaiky izay ataon'ny tompo aminy, de hoy ny hiratsika hoe ninona hitranga Jesosy. Ry havana, ireo ndray ary ny fahamarinana vitsy nosotontsika amin'ny tenin'Andriamanitra novakitsika androany. Tokony hiaina amin'ny fiainam-baovao ianao rehefa mahatsiaro tena fa efa natao batisa, satria efa hevery tahaka ny maty amin'ny ota ny tenanao, ny velomina atao am' Kristy kosa. Tsy mpanompo ny ota intsony ianao rehefa ho am' Kristy, tsia fiainam-baovao ny fiainanao manomboka hatram'izao, ka na inona herin'ny Satana, na inona herin'ny ota, ny ota tsy anakery aminareo intsony, satria efa maty ny amin'ny ota ianareo. Tsarovy e, ny olona tia bonbon fo ny fahavelony ho isika teo, tsy mihinana bonbon tsony izy rehefa maty. Raha niaina tamin'ny ota anao teo aloha, rehefa maty ny amin'ny ota ianao, tsy velona hihinana ota intsony, tsia fa miaina amin'ny fiainam-baovao ary velona ho an'Andriamanitra. Tokana ihany tarigetranao mba ho voninahitr'Andriamanitra, na inona ataonareo de atao ho voninahitr'Andriamanitra zany rehetra zany. Korintianina 1:1-8. Ary ny farany, tsy vitanao ny hiaina ho an'Andriamanitra raha tsy manana firaisana am' Kristy ianao. Enganie, tsy saraka amin'ny tompo ianao, fa hiaina miaraka aminy, mba ho voninahitr'Andriamanitra ny antony hahavelomanao. Hivavaka isika. Sotranao ndray zay raha eo no ny teny mianao anay androany, manapofo aminay fa tena tianay ianao, ka na de nanandevo anay aza ny ota, efa novonoina Kristy, ary niara-maty tamin'izay mba hiara-maty, ny herin'ny ota ho aminay, mitsangana miaraka am' Kristy zahay. Tompo, misaotra anao no zany fahamarinana zany, ary ataovy mahana firaisana velona aminao zahay Jesosy Tompo, anana firaisana velona aminao zahay, mba hiainanay ho voninahitr'Andriamanitra. Amin'ny anaranao ry Kristy no anaovanay zany vavaka zany. Amen.